Honte loka. Misy sipa zay laka ambadiky ny tranosika ery, zay lahy laka mba mpanaoviko mission, hitanlah? Akain'ny lahy ty sipa io a, de zao ny cousine anazy a, mandehana amin-dRadaroga ry io fa miandry ambany ao lery zay a. Ino kalamako? Ohatrino zany karama tokony omena an'lah zany? 1100. 1100 laka ao fa omeko ny an'lah, omeko ny an'lah rehefa vita ny mission ndana, ndana fa omeko ny 1100 lah fa ndana aloha ataovy ny mission. Zay a! Ok lasa. Ndana ary. Eh, ahitako 1100 aia lah. Ny paosiko ara ty maignako 1100 1100 koa. Vita mission. Io vita mihitsy a! Io tsy amoizako an'lah ry zandry a! Kofaisa ihany ny sera. Ndao aloha hikarakara hoho kely. Ah, mila diodiovina tsara ty fa zavatra hisy ho avy eo. Izay voloko ia. Hay, efa igny e, efa igny, ndana ndraiky amin'ny lalao amizay lah, ndana fa omeko ny vola lasa avy eo fa efa igny e, ndana amin'ny lalao, ndana amin'ny lalao aloha, ndana, omeko ny vola lasa avy eo a, ndana. Mifesy kaya. Akory aky giahy. Salama. Ah, mipetrapetrara. Dia atao koa dia efa sa ho avy koa ny giahy. Tena dia efa ho avy. Aha, sady manao metimety mihitsy ny giahy zao. Ia koa. Fa ataon'ny giahy ina zany bezara ty. Ngiahy nga raha hoagnasena? Kegny ary nampitondra an'ity e. Fa ia akory. Za mba raha nitarina zao aho. Zay ny tarominy bitika. Ha, fa ina zany ry tarominy an'i Giahy tagny zany? Salamo. Akory. Ndazotalovomba le. Ka iao fa hiomana dia andeha. Andeha sendra le leo. Hanao inona? Hividy omby kay. Hividy omby? Sao dia raha mandeha re ialahy. Dia valina. Raha tokoa vrai zaza sy. Anabavy. Dija Pesala. Tena simba ny sera marina. Mandehana ny radaroga rio fa miandry ambany ao lery zay a! Zay ihany ko zina agny a! Mihaino anah ve lah? Inona no tsy mampitarina? Tsara mba nitarina an'izao aho. Inona soa? Eo anao fa roso. Hey, mahazo aminah liaka kely igny zany. Angaha ery nitarina io fidiananao amizao mama elah. Mbitika e! Koba fo e!